Mirabantsika rehetra tonga sondray eto amin'ny pejy Korban. Androany fête des mères zany dia faly izahay mirabany maman rehetrarehetra, bonne fête daholo nareo dia mirary soa atsika rehetrarehetra tahin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra atao zany. Dia zay moa zany malotra fandarana Zara Jenisa-Tahiry miaraka amin'ny ankizy androany Benjamin, Mondine, Nathaniel dia Israël. Zarainay roa ny fandarana zany androany amena sehatra ny ankizy manao an'ilay hika miaraka hoe bonne fête maman dia maki poème ry ny ankizy zany dia amin'ny deuxième partie zany koa izara amintsika hoe ohatry ny ahoana zany vadina entrepreneur zany mame conseil astuce momba an'izay dia raha finaritra tompoko. I love mommy. I love me. Yes, I do. Yes, I do. All I want to say is Happy Mother's Day. It's Happy Mother's Day. I love you. I love you. Hiditra kely amin'ny deuxième partie zany les conseils astuces amin'ny mahatahiry vadiny monsieur Zara Jenisa entrepreneur zany. Dia misy conseil anankidimy tiako zaraina. Dia resaka kely aloha ny bref historique kely ny nanomboanay anazy zany Korban. Zany hoe nisy taona zany zany hoe tsy hoe dia efa ebe fa atao fohifohy ihany nisy taona zany Riza niasa tamina orinasa dia responsable na resaka RH tantana olona be da be izy zany tao. Dia nisy concours na circonstance zany dia efa aveo zany nanapa-kevitra hoe dia hanorina orinasa zany. Matetika moa zany tsika rehefa le hoe hanorina orinasa voalohany dia tena motivé be mihitsy, tena hoe mahafinaritra be zany manapa-kevitra maka surresponsabiliser tena tsara zany hoe manana idée hoe te hanorina orinasa zay zany. Dia ohatran'izay famboany fa effectivement zany rehefa mandeha fotoana dia tena misy challenge tena tsy moramora le izy zany dia izay mahatonga ana izara zay kely fantatra moa zany izay tena marina. Dia voalohany indrindra aloha zany ianao hoe en tant que vadina entrepreneur aloha zany dia mila mizara miaraka aminy zany ny voalohany indrindra zany tsy maintsy mandalo stress araka ny teneniko teo misy challenge maromaro dia ankoatran'izay koa ny côté finance zany tsy évident zany enetenatenany amin'ny voalohany zany mandritra ny projet rehetra mihitsy moa zany misy taona tonga dia mandeha tsara ny projet amin'ny ankapobeny fa misy taona mety hoe tara ny paiement client na misy taona tena efa hoe mety tsara le izy dia ataontsika hoe ohatra zao hoe mandeha ny négociation dia 90% tampoka eo ohatra misy olana indray le izy ohatran'izay zany dia mila mizara aminy zany ianao mila meno anasa misy taona izy mety hoe malahelo mandalo stress ohatran'izany dia mila mihaino tsara anazy zany ianao hoe ohatran'izao dia mame conseil anazy moa zany araka zay vitanao zany. Dia misy ten'Andriamanitra anankiroa zany tiako zaraina amintsika zany. Maro zany ten'Andriamanitra fa reto anankiroa reto no tena hoe tiako zaraina zany. Dia voalohany indrindra ao amin'ny proverbe 31:10 izay manambara hoe son mari a confiance en elle. Dia versement amin'izay koa zany tsika zany mila mametraka confiance amin'ny vadintsika hoe efa napetrany teo am-pelantanan'ny tompo zany ny projet iny dia mila manampy anazy zany tsika arak'izay. Dia ny ten'Andriamanitra faharoa tiako zaraina amintsika zany amin'ny Genèse 2:18 je lui ferai une aide semblable à lui. Zany hoe famena le teneniko teo zany hoe atsika vehivavy zany mila manampy anazy zany amin'ny projet zany hoe mety tsy vitantsika daholo zany fa ny hoe fanampiana azo atao voalohany indrindra alohany dia le teneniko teo hoe mihaino anazy, mila micomprendre anazy, mila mipartager ny vision zany dia mila mivavaka miaraka aminy koa zany. Misy taona zany izay vady manokana fotoana miaraka mivavaka momba ny asa momba ny projet. Dia ankoatran'izay koa misy taona famena le teneniko teo indraindray tsy voatery azonao daholo le projet mety hoe tsy mitovy ny fomba fijery hevitra anankiray moa zany.
dia misy fotoana za mila mitokana kely mivavaka zany dia appuie tompony amin'ny projet ndraindray tsapanao mihitsy hoe ohatra mandalo problème zay izy a dia misy fotoana miaraka vavaka fa misy fotoana zany ianao mihitsy mitokana matsara ohatra misy challenge zany a dia mivavaka manokana ho anazy zany a momba ny projet an'izany dia ankoatran'izay koa zany a misy point important manarak'izay koa zany hoe mila balancer koa zany satria mpivady a dia eo ny ankizy zany dia mila mametraka balance foana moa zany entre ny hoe ny asa sy ny ankizy nefa ny eo indrindra ny tiako tenena hoe rehefa entrepreneur matetika ny vadinao dia matetika amin'ny ankapobeny ohatrany hoe somary mandeha mafy zareo amin'ny projet ndraindray tsara koa tsara ny tsy mitovy zany vitesse tsy hoe za koa mandeha miadana fa izy manana ny vision zany izy dia ankoatran'izay koa nefany a mila karakaraina ny ankizy etsy an-dany nefany a mila ampianao izy a etsy ankilany mila mahita juste milieu zany amin'ilay mandanjalanja ny vie de famille dia point hafa koa tsy latsa-danja amin'izay a ny communication zany important be zany hoe zany araka le teneniko teo hoe matetika rehefa entrepreneur zay vadinao dia matetika aloha zareo ao amin'ny ordinateur matetika na mamaky boky foana mila mianticiper zany izy ny tena marina ny projet ao anatin'izay zany ianao mila mahita fotoana miaraka resaka amin'izany manao communication mihitsy zany zareo izy ohatran'izao indray ny projet dia afahanao koa fameno amin'ilay teo hoe mitondra mbavaka anazy hoe misy fotoana mifampizara koa na dia indraindray raha tsy mitovy hevitra nefa le tsy mitovy hevitra iny tsara koa le izy satria fameno koa nefa n'le hevitra rehefa avy eo dia ankoatr'izay koa zany a mila alekoto foana koa zany ianao ny amin'ny asa ny amin'ny progression ny projet rehetrarehetra zany dia farany koa araka le teneniko teo hoe matetika rehefa entrepreneur zay dia somary mandeha haingaikaingana zay satria mila mianticiper foana zany mila mitady hevitra vaovao satria ndraindray tsy évident koa ny concurrence sy ny marché ndraindray miovaova foana ianao koa mila amin'ny ankapobeny zany apporteur de solution dia ianao zany mavady anao mila ohatrany hoe karazana stabilisatrice moa zany nazilazaina an'izany manampy anazy zany amin'ny mba higérena ny rehetrarehetra zany dia eo misosokevitra eo ny vavaka araka resaka teo dia mila communication foana moa zany arak'izay azo atao dia tsy adino ao anatin'izany ny ankizy mandanjandanja ny programme amin'ny fianakaviana zany dia zay no natolotray sy ny ankizy androany amin'izao fête des mères zao dia mirary soa antsika rehetra bonne journée fête des mamans daholo tsika rehetrarehetra dia mandra-pionandray miona amin'ny vidéo manaraka